Miarahaba tompoko lahy, miarahaba tompoko vavy, ankafaliana indray no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny zoma sy ny sabotsy ary ny alahady ho avy izao. Raha ny handrafitra ny mety ho toetry ny androntsika raha ho an'izay zoma izay aloha dia mbola mibahan-toerana hatrany ny varatraza, izany hoe manorana ny atsinanana manontolo iny, mandrahondrahona mety arahana erika kosa ny ilany atsinanany afovoan-tany ary rehetra saika ho maina ny andrefana manontolo raha fintinina izay toetry ny andro izay fa hisava tsikelikely kosa izay varatraza izay raha ho an'ny sabotsy sy ny alahady, izany hoe ho maina amin'ny ankapobeny izany saika manerana ny nosy. Raha ny any an-dranomasina no resahana kosa dia somary maherihery ny onjan-dranomasina amin'iny ilany atsinanany manontolo iny, tsy mitovy amin'ny mahazatra izany, mety mahatratra hatramin'ny roa ka hatramin'ny 2,5 metatra, mety hahatratra hatramin'ny 3,5 ka hatramin'ny 4 metatra kosa izany aty amin'iny morontsiraka atsimon'ny nosy iny ka tokony hitandrina araka izany ny mpampiasa ny ranomasina amin'ireny toerana voafaritra ireny. Raha ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso vao maraina ary dia tahantsika fa Ahitana izay orana malefaka izay avokoa ny morontsiraka atsinanana manontolo, mandrahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany rehetrarehetra iny, izay mety arahana erika koa eny antsefatsefany eny fa dia ho maina aty andrefan'ny nosy manontolo iny. Ny tolakandro ho an'ny rahampitso izay ihany dia mbola mitoetra hatrany ny orana malefaka miatoato raha ho an'ny Analanjirofo, Toamasina, Antalaha iny, mbola mandrahondrahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany, mety arahana erika izy aty amin'iny ilany atsinanan'ny Amoron'i-Mania sy Matsiatra. Ihorombe iny, ahitana tandrifin-drahona kosa manodidididina ny Nosy Be sy amin'iny Ambilombe iny. Mandrahondrahona ny morontsiraka andrefan'ny Nosy fa dia saika ho maina amin'ny ankapobeny ny faritra sisa. Ny maripana dia manodidididina ny 10 ka hatramin'ny 25 aty amin'iny afovoan-tany iny. Aty amorontsiraka atsinanana kosa dia 20 ka hatramin'ny 27 ary ny morontsiraka andrefan'ny nosy dia 24 ka hatramin'ny 36 degré celsius. Any amin'ny faritra Menabe no mafana indrindra raha ho an'ny rahampitso manokana. Ny fizotran'izay kosa ho an'ny sabotsy dia efa manomboka maina saika manerana ny nosy, mbola ahitana izay orana izay ihany nefa ny faritra Vatovavy Fitovinany sy amin'iny tapany atsimon'ny faritra Analanjirofo manodidina ny Antalaha iny. Saika hibaliaka ny masoandro moa amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra sisa. Ny maripana raha ho an'ny sabotsy dia manodidididina ny 10 ka hatramin'ny 26 aty amin'ny afovoan-tany, 19 ka hatramin'ny 28 ny morontsiraka atsinanan'ny nosy ary 23 ka hatramin'ny 37 ny morontsiraka andrefan'ny nosy iny. Ny mafana indrindra dia mbola ny faritra Menabe hatrany mahatratra tamin'izay 37 degré celsius izay. Ho an'ny alahady kosa indray dia saika maina aloha manerana ny nosy. Amin'iny tendrony avaratry ny nosy iny no ahitana an'izay orana tandrifin-drahona izay. Mandrahondrahona ihany koa amin'ny morontsiraky ny Boeny sy ny Melaky iny. Baliaka ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana dia efa manomboka miakatra ny aty amin'iny faritra afovoan-tany mahatratra amin'ny hatramin'ny 27 degré celsius. Torak'izany ihany koa morontsiraka atsinanana mahatratra hatramin'ny 29 sy 30 degré celsius. Manodididina ny 23 ka hatramin'ny 33 kosa aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra raha ho an'ny alahady izany dia any amin'ny faritra Sofia mahatratra 36 degré celsius. Dia mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany. Manasa anao hatrany ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.